dia tonga soa atao amin'ny fandarana Jeanne Forêt Santé aty Canada indray ianao. Ny ato aditsika anio zany a dia momba ny apahany ao amin'ny bokin'ny Napoleon Hill izay miresaka indrindra ny hoe inona no antony mampahantra ny olona iray ary ny firenena iray. Napoleon Hill moa zany a dia journaliste teraka tao Virginie États-Unis izy ary dia teraka tamina fianakaviana izay mahantra dia mahantra tokoa ary nanjary journaliste izy zany amin'ny tamin'ny 17 taonany. Nanoratra ary nanadiady izy zany ny hoe inona no antony mampanakarena ny olona iray toandry Henry Ford zany, ry Rockefeller, ry Thomas Edison, Andrew Carnegie sy ry Donald Trump. Dia misy zany foto-kevitra ijoroan'ireo karazan'olona ireo ary dia misy ny toe-tsaina izay entiny mahatonga azy ho mpanefoefo zany. Ny mpanefoefo izay resahantsika eto zany dia ireo niainga tamin'ny talentany sy tamin'ny famoronany, fa tsy hoe mpanakarena izay hoe tafiditra ao anatin'ny resaka fera-maloto no nahazahoany an'ilay arena zany. Izany hoe misy ihany zany ny ataontsika hoe esaka tao ambadiky ny fahazahoana ny arena. Efa nanoratra zany ity mpanoratra ity ny hoe réfléchissez et devenez riche, dia nanoratra ihany koa izy le succès par la pensée constructive. Ity zany ny boky izay nosoratany Napoleon Hill ka ho adiaditsika ato zany ny fomba fijeriny ny atao hoe inona no mahatonga ny olombelona iray zany ahantra. Misy 1/3 zany ozy izy ny antony mahatonga ny fahatrana sy ny tsy fahombiazana zany eo amin'ny fiainana. Ka no adiadiny tsirairay zany ny hoe fomba fijeriny tao anatin'izay teboka 1/3 izay. Voalohany indrindra ozy izy dia un terrain héréditaire peu favorable. Izany hoe efa voajanahary ao amin'ny olona iray mihitsy zany ny hoe ny terrain héréditaire ao aminy zany, ny efa genetika ao aminy zany ilay hoe tsy fahombiazana, satria mety zany hoe ny sainy mihitsy zany ny sain'ny olona anankiray ohatra raha ohatra ka tsy de ampiampy loatra zany dia tsy andehany amin'ny fahombiazana amin'ny fiainana zany ny karazan'olona ohatran'izay, satria maro ny zavatra tsy takany zany amin'ny fiainana. Faharoa izy pas de but bien défini, zany hoe raha ohatra zany misy olona tsy de manana tanjona zany izy amin'ny fiainana, zany hoe mifoy izy amin'ny maraina dia malasa izy zany mandeha miasa, de amin'ny hariva izy miverina, de misakafo maraina, atoandro, hariva, tsy de misy zany hoe inona marina ny tena tanjony, inona ny androm-pisiny eto ambonin'ny tany zany dia mazava ho azy ny olona ohatran'izay zany fa ny routine amin'ny fiainana andavanandro fotsiny zany no fantany, dia mazava ho azy fa tsy ho lasa lavitra amin'ny zavatra zay ataony zany amin'ny fiainana. Fahatelo le manque d'ambition pour s'élever au-dessus de la médiocrité. Izany hoe raha ohatra zany misy olona iray izay tsy de mba manana eritreritra izy zany hoe andeha hiakatra ambonimbony kokoa zany amin'ny hoe toerana misy azy amin'ny fiainana zany. Zany hoe raha ohatra izy zany tsy hoe manambany ny mpivarotranana, fa ohatra zany hoe efa zay zany hoe mpivarotranana izy zany de iny zany no eritreretiny zany hoe iny no ivelomany de mijanona eo izy zany mandra-pahafatiny, tsy mieritreritra izy zany hoe mety isy ange ny fiainana hafahafa kokoa zany mihoatra an'ity fiainana izay entiko amin'izao fotoana izao ity.
Faefatra zany a une instruction insuffisante. Zany hoe raha ohatra ny olona iray zany a tsy de tena mikaroka loatra ny hoe formation, tsy de mamaky boky loatra. Io zany a tsy resaka hoe diplôma. Betsaka ny olona manana diplôma ambony a kanefa zany a tsy mikarokaroka zavatra hafa zany izy a, mba hoe zavatra izay torolalana amin'ny fiainana sy torolalana amin'ny zavatra izay atao amin'ny fiainana andavanandro momban'ny hoe fomba fiainan'ny zanak'olombelona ohatra, dia mazava ho azy fa tsy de anana loatra zany ny ataontsika hoe fivelarana hafahafa lavidavitra kokoa zany eo amin'ny fiainana. Satria raha ohatra ka momban'iny zavatra ny anaran'iny fotsiny zany ny zavatra hainy, dia mazava ho azy fa tsy de misy loatra zany ny ataontsika hoe fandehanana lavidavitra kokoa zany eo amin'ny zavatra tiana ho katsahana ny amin'ny fiainana. Fahadimy zany le manque d'autodiscipline. Zany hoe ny tsy fahaizana mamey tena zany. Zany hoe ny filibana be loatra amin'ny fiainana, ny tsy fandanjalanjana ny zavatra atao, ny tsy fandanjalanjana ny mahasoa sy ny mahafinaritra, fa mirona be loatra ohatra any amin'ny filibana, any amin'ny mahafinaritra ny fiainana, dia mazava ho azy fa tsy de isy loatra zany ny ataontsika hoe équilibre amin'izay hoe fikatsahana ny mahasoa sy ny hoe fikatsahana ny apetipety kokoa ny fiainany zany ny olona anankiray. Ohatra amin'izany raha misy olona zany hoe any amin'ny bara foana zany no ahitanao azy isanandro ohatra, any amin'ny bara izay ataontsika zany hoe manomboka amin'ny 4 izy zany no ao dia miala tao izy zany ataontsika hoe amin'ny 12 alina, de manao fisotrotoka, manao ny karazana filibana ao amin'ilay bara, de mazava ho azy fa ho lany ao ny enerziny. Natao raha hoe mahazo fahafinaretana izy amin'ny mozika, mahazo fahafinaretana izy eo am-pisotroana toka, kanefa tsara fantatra fa mandany energie izy amin'izany zavatra rehetrarehetra izany, ary ny fahasalamany koa dia itsotsorika raha ohatra ka hoe ohatran'izay zany ny fomba fitondran'ny fiainany. De ohatra maraina izy zany mandeha miasa, de efa reraka izy tamin'ny alina, ataony ahoana zany ny tena hoe ifantoka bebe kokoa zany amin'ny asa izay ataony. Eo zany no ipetrahany hoe fandanjalanjana ny mahasoa sy ny mahafinaritra. Fahaenina zany de ny hoe la mauvaise santé, zany hoe ny tsy fikojana ny fahasalamana. Raha ohatra misy olona zany tsy de misakafo ara-pahasalamana izy, tsy de manao fanatanjahantena, ary tsy de manao zay ampitonin'ny saina, de mazava ho azy fa tsy anana izy zany ny angovo tsaratsara kokoa hoentiny mikatsaka izay mahasoa azy. Satria efa niresahako teto ny hoe resaka tsy fahaizana misakafo ara-pahasalamana. Izany hoe raha ohatra ka mihinana ireo zavatra tsy de tena mahatsara ny fahasalamana, na tsy de mitondra ny otrikaina tadiavin'ny vatantsika, izay mety hampatsilo ny saina. Raha misesika siramamy be loatra, misesika sira be loatra amin'ireny hoe conserve reny, na ny hoe reny chips, na ny vatomamy reny zany no sesefan'ny olona anankiray, ny lafarina amin'ireny hoe paty, fa tsy mitondra zany ny hoe voankazo sy ny hoe legioma sy ny otrikaina toy ny trondro sy ny henan'akoho sy ny voamaina zany ny olona iray, dia mazava ho azy fa isy zany ny ataontsika hoe fitotonganan'ny fahasalamana eo aminy zay tsy ananany ny angovo izay tadiavina amin'ny fikatsahana ny mahasoa.
raha ohatra koa ny olona iray zany tsy manao fanatanjahantena na tsy de manetsika vatana dia tsy hiala zany ireo zavatra malotoloto ao amin'ny tenany fa hiandrona ao aminy dia anjary karazana intoxication ao aminy izany zavatra zany ary hiteraka aretina ary indrindra koa moa zany dia ny aretina dia misy ihany koa fiatraikany any amin'ny saina izay tsy de tena tia mikarokaroka tsy de tena mampiasa ny fahaizana mampahalalana sy ny hoe fomba fijerin'ny fiainana araky ny tokony ho izy zany ny olona iray dia eo ihany koa ny fahaizana mandamina ny saina dia ny fahaizana izany ny hoe mamaha ny olana mahafantatra hoe inona tsara ny olana inona no vahaolana amin'ny tena tokony ho izy satria rehefa tsy mahay an'izay ny olona dia mikorotatsaina satria raha ohatra ka ny olana izay atrehany zany tsy hainy tsara hoe ino ty olana ty dia ny vahaolana koa tsy ho araky ny tena tokony ho izy koa ny petrahan'ny vahaolana dia miteraka fikorontanatsaina amin'ny olona izany zavatra izany fa ao anatin'ny fitoniana ihany no ahafahana mikasaka izay mahasoa amin'ny fiainana. Fafito zany les mauvaises influences pendant l'enfance. Ny fahazazantsika io zany dia zavatra sarobidy de sarobidy. Ny zavatra izay niseho tamin'ny fahazazantsika zany dia misy ny fiatraikany be dia be zany rehefa lehibe isika. Raha ohatra ka ny olona izay hoe nitaizana tao anatin'ny tokantrano mikorotandrotana, misy ny raim-pianakaviana mamolava, ny mpivady miady lava, misy ny karazana fomba fiaina izay ataontsika hoe mikorotandrotana anatin'ny fangalarana ao anatin'ny korotana ara-piarahamonina dia mazava ho azy fa hisy ny fiatraikany zany zavatra rehetrarehetra izany amin'ny sain'ny ankizy rehefa lehibe izy. Fahavalo zany dia ny hésitation ozy izy zany hoe raha ohatra zany ny olona anankiray miahotra zany eo amin'ny fiainana zany hoe tsy afaka mandray karazana fanapa-kevitra aingakaingana zany amin'izay hoe fomba hitondran'ny fiainana dia mazava ho azy fa tsy anany izy zany ny hoe karazana fanapa-kevitra matotra zany hitondran'ny fiainany mba handehany amin'ny tsaratsara kokoa. Le manque de persévérance zany hoe ny ezaka rehefa ny olona zany no tsy de te hiezaka firy zany amin'ny fiainany ary tsy te handray risika amin'inon'inona fa dia hoe zay idona ny poahany zany amin'ny fiainana tsy misy zany ilay karazana hoe farisipo satria ny faniriana sy ny faharisiana zany no tena zava-dehibe eo amin'ny fanatotosana ny tanjona izay tiana ho tratrarina amin'ny fiainana satria raha ohatra ianao ka manofinofy zavatra maro kanefa tsy misy zany ny faharisiana anao an'iny zavatra iny dia very anjaviny fotsiny ny hoe revirevy sy ny faniriana. Fahasify zany fahafolo dia ny une personnalité négative zany hoe ny olona iray zany dia tsy mahita afatsy ny lafiny ratsy amin'ny zavatra rehetra mitranga amin'ny fiainana zany hoe raha vao misy ny projet atao dia efa ny tsy fahombiazana ohatra no ao anatin'ny saina ary dia tsy misy afatsy ny fanaratsiana tsy misy afatsy ny fialonana zao ny tiany olona io atao zao nge iny olona iny raha vao hoe misy zavatra hoe mba ataon'ny olona anankiray zany dia tsy maintsy hoe ahitana foana zany hoe lesoka sy hoe tsy misy maharatsy ny fanakianana sy ny kritika izay atao raha ohatra ka hoe kritika zany izay mitondra fanatsaran-javatra fa raha ohatra kosa zany ka hoe kritika
destructif zany no atao dia iny zany no manimba. Faharaiky amby folo zany l'impossibilité de contrôler ses instincts sexuels. Raha ohatra ka mampiasa be loatra amin'ny tsy fandinihana zany ny atao hoe énergie sexuelle ny olona anankiray, izany hoe raha ohatra ka ampiasainy amina resaka hoe fijangajangana etsy sy aroa zany fa tsy hoe ampiasainy amin'ny avadiny ao an-trano fotsiny zany ny énergie sexuelle dia lanilany fotsiny satria mandreraka ny fanaovana ny firaisana ranofo raha ohatra ka aparitaka eranio ary mandreraka ihany koa ny saina satria mandeha ny vola, mandeha ny fotoana, mandeha ny énergie, nefa miparitaka fotsiny tsy misy zavatra hoe tena mivaingana zany. Fa raha ohatra ny lehilahy anankiray ohatra mahay mampiasa an'io énergie sexuelle an'io mifidy tsara izy ny vehivavy izay tena tiany hovadiny zany ara-dalana aminy, dia manao izy zany ny karazana projet izay lofosany mafy amin'ny fiainana, dia ho lasa lavidavitra kokoa izy satria tsy miparitaka ilay énergie sexuelle ao aminy zany fa focalisé any amin'ny projet izay ataony. Ary eo ihany koa zany ny vadiny raha hainy tsara ny mifandray amin'ny vadiny izay afaka anoana azy, satria raha ohatra ka ao anatin'ny tokantrano mikorotana zany dia sarosarotra ny ahatongavana, ahatotosana tanjona sy projet iray. Faharoa amby folo zany le désir incontrôlé des gestes gratuits, izany hoe raha ohatra ka misy ny karazana filana sy ny karazana pulsion na ireny hoe ataontsika zany hoe ny fanaovana fitadiavana fahafinaretana be loatra amin'ny tsy fiheverana zany, ohatra ny filokana be loatra ohatra dia mety mitondra hatrany amin'ny fahitiny ny olona anankiray. Ny fisotroana toka be loatra dia animbany ny fahasalamany sy ny vola koa, mandeha koa ny vola amin'ny sigara sy ny fidorohana zava-mahadomelina. Ka reny zavatra rehetrarehetra ireny zany dia mety hiteraka ny tsy fahombiazana sy ny fahatrana zany amin'ny olona iray. Fahatelo amby folo le manque de décision. Ny olona izay mahomby amin'ny fiainana zany dia mahay mandray karazana fanapahan-kevitra aingana dia aingana zany amin'ny fomba hitondran'ny fiainany sy ny hoe safidy ny lalakalehany zany. Fahaefatra amby folo les 6 formes fondamentales de la peur, zany hoe ny karazana tahotra zany dia mitondra ny ataontsika hoe blocage zany amin'ny zavatra rehetra izay atao, satria raha ohatra ka atahoranao daholy ny lalana rehetrarehetra, raha ohatra ny ka mandeha amin'ity zavatra ray ity zao dia inona raha ohatra zao mivoaka eto dia raha mandeha nelakelan-trano dia mety hisy hamono ohatra, kanefa hoe tsy maintsy ihany ny lalanao zany, dia manjary mitondra blocage be dia be zany zay zavatra zay eo amin'ny fanatotosana ny ezaka izay tiana atao amin'ny fiainana. Fahadimy amby folo mal choisir son partenaire dans le mariage. Ny tsy fahaisana misafidy ny olona hovadiana zany dia misy vokadratsiny goavana dia goavana zany eo amin'ny fiainana, satria raha ohatra ka olona tsy mitovy fijery, tsy mitovy tanjona zany no miaraka dia disadisa no aterak'izay. Ary raha ohatra ka olona koa zany izay hoe tsy afaka miaraka ny toetrany, zava-dehibe zany ny fahafantarana ny zavatra ohatran'izay zany alohan'ny hiditra amin'ny fanambadiana, satria tsy afaka hanao projet raha ohatra ka olona tsy mitovy loha ohatra na olona tsy mitovy fijery. Fahaenina amby folo trop de circonspection.
Zany hoe ny olona zany izay hoe tsy mahay mandray zany ny occasion izay misy eo amin'ny fiainany, tsy mahay mandray an'ilay hoe karazana inona moa zany no itenenana ny occasion amin'ny teny gasy, ny possibilité na ny hoe zavatsoa izay mety ho hitanao amin'ny fiainana, opportunité, ny olona izay mety hitondra soa anao kanefa iny olona iny indray ohatra no soketainao iny olona iny nirafirafesinao no aratsinao matetika izay zavatra zay zany dia ilay tsy fahaizana mijery mandinika ny mety ho karazana opportunité fa hoe ny défaut madinidinika n'iny olona iny zany no hitorahanao vato azy kanefa ny olona mety hoe atsaranao amin'ny fiainana. Mal choisir ses associés, zany hoe rehefa koa zany tsy mahay mifidy ny olona izay iarahana miasa zany dia matetika dia mandeha koa any amin'ny tsy fahombiazana zany zavatra rehetrarehetra izany satria raha ohatra ka hoe olona izay tsy mahay ny asa tokony atao zany no safidinao na koa hoe ianao koa be safidy be loatra tsy mahafantatra hoe ity zao no zavatra hainy ity olona ity de ity aindra-koto, ity aindra-soa, ity aindra-be ty zavatra ity. Rehefa tsy kingakinga ianao zany no mahafantatra n'izay zavatra zay ohatra fa ny fijerinao aty ivelany zany ny zavatra madinidinika izay tsy aindra-soa no hitanao fa tsy ny zavatra hainy ny talentany hoe ity zany zavatra mpanaoviko andrasoa ity fa ity tena vitany. Raha tsy mahay kingakinga ianao zany mahay n'izay zavatra zay fa andeha hitanisa ianao ny ajejondrasoa, andeha hitanisa ianao ny fiaim-piainandrasoa hoe iny ka tsy de tsara fitondran-tena loatra nefa hitanao fa zavatra misy zavatra mety ho vitany ao fa andeha anao hitady an'izay tsaratsara laza tsaratsara fitondran-tena kanefa tsy de mahavita ny zavatra hoe tena tadiavinao ohatra zany hoe tsy fahaizana zany an'ilay hoe mijery tsara zany ny hoe compétence ny olona izay miara-miasa zany dia matetika very anjaviny amin'izay fijerevana ty ivelany zay. Fahavalo ambin'ny folo, la superstition et ses maléfices, zany hoe ilay karazana finonom-poana zany. Raha betsaka loatra ny finonom-poana dia mety ho sakatsakana zany amin'ny fanatontorosanao ny tanjona izay tianao tratrarina amin'ny fiainana satria mety hanakatsakana anao amin'ny fandraisana ny opportunité zany zavatra zany. Mety hoe misy ny circonstance izay mety ho raisinao amin'ny fiainana zany de nefa no ilay finonom-poana ao aminao zany dia nolavinao ilay karazana vitana zany izay teo anoloanao. Raisiko fotsiny amin'ny ohatra amin'izany ohatra ny hoe misy olona zao ohatra hoe any amin'ny dadarabe foana za tsy manakina azafady indrindra n'ilay mpandeha any amin'ny dadarabe fa manana ny antony koa izy raha ohatra ka hoe izay no fomba fiainany fa nefa raha ohatra de hoe miakina be loatra zany amin'izay ny safidim-piainanao dia mety ihany zany anelingelina ary mety hitondranao amin'ny tsy fahombiazana satria raha ohatra ianao mifatoka be loatra hoe dadarabe ny teny fa tsy mety aminao io vadinao io de nefa ianao ny hoe fahitanao ny hoe fiarahanareo dia olona mety hitondra vokatsoa anao fa saingy ny finonao be loatra ohatra ny dadarabe zay ny teny hoe tsy mety aminao io vadinao io dia
ny saranao ohatra ny vadinao ohatra zany zavatra rehetrarehetra izany avy eo anao vao mety mahita hoe tena vao fitaky dadarabe fa tena iny vehivavy iny no tokony na tsara ny fiainako zava-misy amin'ny fiainana daholo zany zavatra zany fa 7 se tromper de vocation io zany dia tena zava-doza de zava-doza satria raha ohatra ka nifidy asa iray ianao zany kanefa asa izay hoe tsy tianao ary tsy ahitanao fahombiazana ary tsy ao amin'ny talentanao fa hoe io fotsiny zany no malaza ao an-tanàna io no zavatra tokony atao fa ao no misy vola be ohatra raha ohatra ka hoe fianakaviana ohatra ny fianakaviana rehetra dia ao amin'ny fitsarana avocat ohatr'izay kanefa mety hoe tsy izay zany ny tena hoe talentan'ny ankizy anankiray fa mety hoe tena zavatra hafa mihitsy ny talentany ohatra de hoe satria ao zany no misy vola satria ao zany efa ao daholo ny fianakaviana de mety hiteraka tsy fahombiazana ho an'ny olona iray zany zavatra zany ary mety ho simba hatrany amin'ny fahasalamany. Faharoapolo la dispersion de l'effort izany hoe raha ohatra zany ianao diso mijabakero rehefa manao zavatra anankiray fa tsy focaliser amin'ny zavatra izay tena hoe ity zany no ilofosako mafy mba hatratrarako ny tanjona izay tiako tratrarina rehefa tsy mahay-an'izay ianao zany fa mijabakero mijabaka amin'ny fiainadrakoto contrôle ny fiainadrabe ao an-tanàna izany manao an'izao nefa zavatra hoe tsy asanao ary tsy zavatra mitondra vokatsoa anao zay zavatra zay fa misy ny hoe efa natao an'izay ny polisy misy ny hoe ny mpitondra sy ny mpandrarà izay hoe tokony hanana hahita tombotsoa amin'izay zavatra zay fa raha ohatra ka hoe mandeha lavitra be loatra amiray maraina vao matory fa mijery ordinateur hijerevana hoe inona sinona daholo moa zany ao anatin'ny Facebook ndrakotina ny Facebook ndrabe hijerevana ny mailany mandreraka anao zay zavatra rehetrarehetra izay indrindrandrindra ny fahasalamanao satria ny onde négatif rehetrarehetra zany zavatra tsy metimety any amin'ny olona zany dia hiatefany aminao daholo any aminao daholo zany ny andehanan'ny zavatra tsy metimety asitrikinao ao anatin'ny ordinateur ny lohanao ao tadidio fa ny lohantsika olombelona de ordinateur ka izay nasitrika ao tao ihany izay ihany no miodikodinao ka raha zavatra tsy de misy importance ho anao no asitrikao ao fa juste hoe entina anasoketana-drakoto sirabe ny fikaroana manokana izay ataonao nefa ianao mananasa manabady amajanaka ho velomina dia andreraka anao zay afa ny service secret izay efizay ny asany ary azahoany vola be ny mahazo ny secret eran'io fa ianao zay hoe anatin'ny curiosité fotsiny zany no andaninao rondoa anasoketana olona rehefa avy eo dia mieritrereta ihany. Faharoapolo le manque d'enthousiasme izany hoe rehefa tsy misy io enthousiasme sy io hoe fiatanam-po zany ny fitiavanao manao an'iny zavatriny manetanetana ny sainao ny fanahinao ny vatanao mihitsy zany ny fanaovanao zavatra iray indrindrandrindra moa zany ka hoe ao amin'ny entreprise-nao zany dia isy ny vokatra tsara satria tsy maheno reraka ny olona izay manana ny fiatanam-po sy ny fitiavany rehetrarehetra ny zavatra izay ataony dia miasa izy zany ao anatin'izay fitiavan'izay ka misy ny fitenenantsika malagasy hoe niasa tao akira toy ny vita tsy natao. Fahatelo amby roapolo zany de l'intolérance io zany de ilay olona tsy de tena misokatra loatra zany ny sainy zany hoe tsy
mahazaka ny tsy mahazaka ny ry vao misy zavatra kely zany de manafitohina, tsy mba afaka hoe mba mandefitra, tsy mba afaka hoe mba manana an'izay hoe karazana fijerevana lavidavitra zany ny zavatra rehetra zay miseho amin'ny manodidina zany, fa lay hoe diso zany tery saina be loatra. Ny amin'ny fomba fijery dia manakatsakana ihany koa ny fandrosoanao zany amin'ny tsaratsara kokoa amin'ny fiainanao. L'intempérance zany de ilay hoe tsy mahalala onina osintsika malagasy zany. De ao zany ny ohatra hoe fisotroana toka be loatra, ny fisakafoanana be loatra, ny zavatra matsiro ary tsy mijanona mihitsy raha tsy voky be, satria ny sakafo zany dia tsara ho fantatsika fa mba atao amin'ny hoe tsy de mahavoky be zany ny hoe fomba fisakafoanana, fa ny otrikaina rehetrarehetra zany ezahana mba ho hita ao amin'ilay sakafo hohanina, fa tsy hoe sakafo mahavoky mampizizitra ny kibo de rehefa avy eo matoritory ny saina. Indrindra ho an'ny mpandraharaha na ny mpanapa-kevitra ara-panjakana sy ny mpanapa-kevitra amin'ny firenena, rehefa misy ny négociation atao dia mba atao kelikely ny sakafo, fa tsy hoe manao voky be de rehefa avy eo manao siny zavatra fahatantany izay mitondra any amin'ny zavatra amin'ny tsy fahombiazana zany eo amin'ny fitantanan-draharaha. Être incapable de coopérer zany hoe lay karazan'olona zany izay hoe tsy de mahay miara-miasa amin'ny olona zany, tsy de manana an'ilay toe-tsaina hoe mahay miara-miasa mba hitondra zany fiara-miasa maharitra zany sy any amin'ny fahombiazana. Satria raha ohatra zany ka dia manana toe-tsaina izay hoe tia mibaikobaiko olona, tia manirakiraka olona, nefa hoe tsy misy takta na hoe tsy entina amin'ny équilibre zany izay zavatra rehetrarehetra izay dia tsy maharitra. 26. La possession d'un pouvoir non acquis par ses propres efforts. Zany hoe raha ohatra zany ka misy ny hoe karazana harena zany izay tsy nisasarana, ohatra hoe ny mpadova, ohatra ny ray aman-dreny zany nisasatra tamin'ny fahazahoana ny harena, dia tsy tsapany zany ny hoe ahoana moa zany fangirifirina nazahoana ny ezaka nazahoana n'ity harena ity, dia mazava ho azy fa anana ny tendance izy zany ny hoe andany an'ilay harena fa tsy hoe ampitombo an'ilay harena. Raha ohatra ka tsy nisy zany ny hoe fahaizana teo amin'ny ray aman-dreny napita an'izay hoe fahaizana miary zay, satria ny harena dia na de efa eo am-pelatananao aza dia mipampijanona azy dia ny hoe fahaizanao hoe ahoana ny ampitombona azy ary hoe ahoana ny tazomana azy. 27. La malhonnêteté consciente. Zany hoe ny ara-tsipanahy, ny malhonnêteté, ny laingalainga izay tena hoe sy fananina atao mihitsy zany. Iny foana zany no entina miady raha vao azahoana zavatra, de mamitapitaka, de ny mandaingandainga, de ny hoe manitsanitsan'olona, de zay no eritreretina zany fa hoe azahoana zavatra. Rehefa hoe mahazo zavatra dia matetika zany zay zavatra zay dia tsy maharitra, mety voafitapitaka ao teo le olona fa rehefa avy eo